manaraka hatrany logité anao a eto amin'ny Jumina ary dia manomboka eto ny tapany faharoa miaraka amin'ny Francis Turbo. Manao any ianao? Salama tompoko, miarahaba ny Rija, miarahaba nareo mpiara-miasa, miarahaba ny mpijery ihany koa. Salama. Dia tonga dia ampidirintsika izy ao anatin'ny miteny foana. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Manolotra anao ny miteniteny foana. Inona ny vaovaon'ny Francis tao anatin'izay farany herinandro tsy niona an'izay? Ny farany herinandro moa anay artiste dia manao fampisehoana etseroa, nisy ny fankanesana tany ambanivohitra tsy rono mandidy tany amin'ilay hoe Morafeno, izy io dia fokotany ray ao anatin'ny commune ny Anosy, tsy fantatrareo zany fa dia teneniko fotsiny eto aloha le izy ka commune ny Anosy antsoina hoe Ambavahady ianaran'io tanàna io. Fa Anosy izy eo amin'ny resaka administratif zany. Ay fampisehoana ny arahana tamin'ny tarika Oily Omaly Alahady nanaovana zay ary Vorolanina teo tokotany-piangonana ny vahoaka ny Morafeno. Fa izy io mantsy aloha rehefa tena jerenao le tsy mitondra sary mantsy ahy. Rehefa tena jerena le tanàna dia tanàna kely vao tonga eo ianao dia sao ve isy olona jery spectacle. Fa kaya ny fokotany manodidina any mandeha tongotra adiny ray adiny roa avy eo dia tonga daholo dia hijery le fampisehoana. Ohatrohatr'izay daholo fa ny zavatra somary nahagaga aloha voahiditra satria zay miala eo amin'ny adiny ray avy eo amin'ny arabe le izy avy eo amin'ny arabe andeha ho any Antsoro mandidy aty amin'le hoe Fanjakamandroso eo no alolokeliny io no mivily mianavaratra le izy feno fotaka ny arabe, feno rano ny arabe avy ny orana tany. Zany hoe tsika io zany manome météo eto dia météo eto Antananarivo renivohitra sy Antsirabe renivohitra sy Toamasina renivohitra no hitatsika fa le any amin'ny sisiny any zany mba ora ambeny vatravatra mihitsy tany tamin'ny sabotsy ariva iny ka nisy nanano sarotra tamin'ny fandehanan'le fiarakodia zay tsy katokatoka koa re nandeha naindraka any zany le izy. Zay ny amin'ny fampisehoana natao tamin'ny farany herinandro teo ankoatra ny fanentanana zay natao tetsiteroa ihany koa moa zany. Fa ny vaovao misongadina satria ty hoe le miteniteny foana miteniteny foana ny fototeny ao anaty zany dia miteny zany hoe misy kilalao teny nandeha be tao anatin'ity vaovao ty teo. Teo aloha ny kilalao teny anankiray zay nilazany Andriamatoa Papakateny ny filazanareo azy teo Fano Rakotondrazaka ny hanaovana ny zafady ny hanaovana ny fifidianana famerenana fifidianana tany amin'ireo circonscription anakefatra dia amin'ny fahaefatra Jolay zao na amin'ny fahasivy amby roapolo ny volana Aogositra zao. Fano Rakotondrazaka Papakateny tafiditra ao tanatiny io Fano lay nisy nihinana tany Mahajanga ohatra fifanandrifian-javatra ve le Fano anankiray tsy azo hoanina fa ity Fano anankiray ity azo inona ihany ny zavatra lazainy satria manaraka ny lalàna zay mifehy fifidianana eto amintsika eto. Ankoatran'izany rehefa nisy niaramboina reo olo reo tany Mahajanga tonga ny ministry ny sport teo aloha rasa aloha ka tonga ny ministry ny Jono satria resaka Fano le izy ministry ny Jono nefa ny Andriamatoa Amady zay président ny FMF ihany koa en même temps zay any Mahajanga no naovana ny fionana Barea amin'ny alahady vao avy zao ka izy ve zany andeha hijery ny Fano nohan'ny olona tany Mahajanga ve ny antondrian'io Andriamatoa Amady ministry ny Jono sa hijery ny toerana anaovana an'le baolina amin'ny alahady zao zay izy koa mbola président ny FMF ihany mbola président ny FMF izy hatramin'izao dia zany zavatra rehetrarehetra zany fangarongaro daholo sy ny mampitey resaka ihany koa aloha ny resaka gazy ny amin'ny tetezana makany Mahajanga zay simba dia miantona famatsiana gazy na netona fandrehatra dia sosikevitra tsy hoe sosikevitra fa antsona atao aminareo mpanafatra ndreny gazy reny tompoko ianareo tompon'le gazy zany na ny Total na ny Galana na ny Vito Gaz na ny tsy fantako daholo zay manafatra ndreny gazy reny avy any izy io ve tsy mety raha ohatra ka hoe alefa amin'le fiara 520 tonnes le izy satria ny teny mantsy zareo mamono antoka hono raha alefa tsikelikely amin'le fiara 520 tonnes ka tsy maninona nge fa tena efa vonona ny olona eto Antananarivo sy ny am'izay mampiasa gazy hoe nahasondrotronareo kely ary ny vidin'le izy tsy maninona mba hanomерana zay fatiantoko nareo zay satria aleo misy gazy vidina somary lafolafo zay tsisy gazy mihitsy fa tena tsisy gazy 9 bouteilles reny no tonga ao amin'le toerana anankiray raha zay le vaovao hitako teo 9 bouteilles no tonga ao amin'le toerana anankiray antso avo aloha iny atao satria efa mibebe ihany ny olona miresaka amin'ny SMS miresaka amin'ny telefona hoe mba ataovy re zay atongavan'le gazy eto fa raha iandra zao fahavitany zao tetezana zao dia mbola kilalao teny ihany koa ny tetezana dia anisan'ny zavatra efa napidipidiky izy atsika ka dia nisy ny tetezana teo taloha mita tetezana anankiray ty olana aria ndrefana tetezana anankiray olana anasinanana ny dinana Andriamatoa ministra mihitsy
fa dia hitantsika fa dia nitetezana aloha zany am'izao fotoana zao efa tapitra l izy a fa hiditra amin'ny fahatelo amby folo volana may tsika rapitso résumé mimba le resaka amontsika eto i Francis a fa andao aloha andray any Jerry Edouard indray hitondra an'ireto tranga reto. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Manolotra anao ny tranga. Manao Jerry? Manao Riza Tahina, manao Francis Turbo. Miaraban'ny Jerry. Izay indrindra ary dia mbola faly miarabanao ihany koa izay manaraka anay any an-trano n'aiza n'aiza toerana misy anao. Anisan'ny ndesantsika betsaka tamin'ny farany herinandro teo mikasika ny fanidinan'ny bara. Izay indrindra Riza Tahina sady dia mitombona hoy ireo polisy izay manatanteraka izany fisafona sy fanentanana ireo olona izay ataontsika hoe mbola miziry tsy manakatona ireny bara amin'ny ora tokony ho izy ireny ary dia mitombona hoy ireo polisy satria dia fototry ny tsy fandriam-pahalemana tokoa ny tsy fikatonana ireny bara ireny tahaka izany zao ny porofo amin'izany dia ninatratrarana basy iray tamina sivily iray tsy fantatra izay tena antony natanterahina nananany ity basy ity kanefa dia azo everina fa tsy dia ho an'ny zavatra tsara na koa misy ny tedi-dratsy izay everina amin'izany ary ovetrano fanazavana. Proof mampitombona ny fisafona izay atao eraky ny bara manerany tanàna ny nahatratrarana fitaovam-piadiana iray tamina sivily izay nirevy teny amin'ny 17 hektara ny sabotsy alina teo. Basy mak 50 ilay sarona tany amin'ity sivily ity. Araky ny fanadihadiana natao dia tsy misy afa-tsy ny mpandrarany fonja sy ny zandary ihany no mampiasa ilay fitaovam-piadiana. Fantatrary fa zandary amperinasa ny anivon'ny primatiora no tompon'ilay basy. Petraka amin'ny fanontaniana, inona no ataon'ny fitaovam-piadiana toy itony eny an-tanan'ny sivily. Tsy fanao zany ary hitanareo koa fa tsy chargeur koa izy io dia rehefa nanontaniana le mpitandro filaminana lazany tompony dia hoe adino any an-trano fa nadiadina moa mitoy ihany ary tsy maintsy ho présentena any amin'ny fitsarana izy io. Mahasaroton'ny polisy ny tranga tahaka izao. Tsy azo fantarina ny tena tanjona amin'ny fitazomana basy tahaka izao. Heverina kosa nefa fa nisy tedi-dratsy ampiasana ilay mak 50 matoa tsy nisy bala tao anatiny. Notazomina vonjomaika tany am-ponja ilay sivily sy ny zandary rehefa natolotra ny fampanohavana androany. Miditra ny herinandro fa enina nanaovan'ny asa fisafony ireo polisy amin'izao. Nahatsikaritra izy ireo fa nihena ny fanafian-jiolahy teto an-drenivohitra. Antoky ny fandriam-pahalemana amin'ny fikatona ny bara ho hatrany izy ireo. Misy anefa ireo manampatra fahefana tokony hanajana ny ora fisokafana toy ilay polisy teny amin'ny 17 hektara sy solombavam-bahoaka iray. Lalàna dia natao an'ny rehetra na polisy izy na miaramila izy na iza izy ara-piarina aminy zany. Ho an'izay naharaka azy dia midira natao io polisy io ary dia tenena mafy hoe aidy io ary efa nampanatsona natsona da amin'ny commissaire 7e ary mbola mpanatsona tia ary dia anaovana tatra any amin'ny lehibe amin'ny isanambaratongany fa tsy hoe solombavam-bahoaka izy dia avela fotsiny amin'izao dia afaka miteny zay eto fa raha misy polisy na iza izy ka tsy mety manao dia ampalalao malakilaky zahay fa lalàna tompo dia ampiarina amin'ny rehetrarehetra. Hentitra ireo polisy amin'ny fampikatonana ireo bara mitara hanamafy ny fanentanana eny anivon'ireo boriboritany ambiny izy ireo ary hitatra ihany koa izany. Tsy vitsy ireo manakiana ny fomba fiasan'ireo polisy manambara izy ireo fa ampanajana ny zon'olombelona avokoa izany asa zany sady efa misy ny fampafantarana mialoha mitombona fanadiovana mba hisiny ny filaminana. Ohatra anako zany tsy naharaka loatra za zany nisy adisona avy ety amiko ny eno an'le vaovao aloha zany satria resaka tranga no entiny Jerry eto fa ny zavatra ao an-tsaiko tena hoe insolite hoe raha vao nanolotra zany ianao teo dia hoe resaka momba ny fanidinan'ny bara isika dia niany hoe fanidinan'ny bara i bara dia manidina i bara fanidinan'ny bara fanidinana fa tsy fanidinana ela fanidinan'ny bara hoe mandeha manidina ny bara ohatra zao malaza koa ne zao zavatra zao bring back our girls hoanareo zay very lakolosy dia afaka manao an'izao hoe bring back our lakolosy zao daholy ataovy campagne manontolo mihitsy zany aika fanidinan'ny bara izy bara idina izy zany ahitana vokany sady
reny aloha zany saotra polisy a ary dia arabaina moa ny bary rehetra izay mety nanidina araka ny teny Francis teo avao teo fa dia mbola izay vaovaony barea tsy midy a barea tsy mety fa dia mbola ao mandidina an'izay tsy fandriam-pahalemana izay hatrany amtoy hatrany ny fanadadin'ireo polisy izay tompona raikitra ny famotorana mikasika ilay raharaha fandrobana vola teny tsary lalàna ny zoma teo tranombarotra iray teny tsary lalàna no tompony io vola io ary dia azo heverina fa misy any ny tsikombakomba izay nakikiantrano antrano ary izay efa no tanterina teto izay satria dia tsy nisy nampiandre ireo polisy teo manodidina izay tsy lavitra teo ireo polisy izay misahana famovoizana teo lavitra tsy alavitra teo tsy nisy nampandre ihany koa ireo polisy izay manao vonjy taitra tsy lavitra 20 metatra lavitra teo azo heverina izany fa tsy misy ny ataontsika hoe tsikombakomba ny caméra de surveillance ihany koa izay nahitana ny sary dia mbola nahita fa tsy velona koa ny moto izay nitsoahan'ireo olona izay nandrova zany hoe nisy fotoana maharitra nahafahana ny kirakirana koa hoe niaro tena tamin'izay fandrobana izay araka izany dia olona mahery ny efatra no efa voasavotra sy hanaovana famotorana amin'izao ao amin'ny bureau polisy mikasika ity raha ity tsy aivina fa vola mahatratra ny 100 tapitrisa ariary no very tamin'ny fotoana io fanaona tokoa ny tranon'ny polisy io atao hoe hôtel de police ina ma hôtel azy io ohatrany hôtel de ville reny nefa ny mairie le izy ina mahatonga zay eny resaka teny frantsay moa zany le izy fa ny tena moa gasy moa zany tsy mahalala loatra an'izay fa misy hoe maison le teo de misy hoe hôtel le teo ohatrany hoe voatafika daholo misy olona tena tsy mahazo ohatranazy zany tsy mahazo an'izany tanteraka mihitsy atreto koa aloha mbola tsy mahafantatra mety ho antanitsika n'izay name anarana na ny polisy raha fa le maison teo tsy trano koa nefa zay koa hoe le maison voatafika teo tsy trano fa tranombarotra ndraiky le eny teny frantsay zany zavatra zany saotra anandry rita amin'iny tranginy aho raisitsika indray ary Sonia Andrenirina hitondra portrait Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. manolotra anao ny portrait manao Sonia miraba ny Riza sy Francis dia miraba ny mpijery koa atao hoe olona iray manana orinasa efa elaela ihany no resantsika anarana fantadaza ary tsy misy izay tsy mahalala any Didier Ory tokoa raha ny eto Madagasikara satria dia izy no nikarakara fampisehoana amin'ny alina voalohany indrindra teto Madagasikara 20 taona ty aoriana mbola nametraka ny lazany any Didier Ory ndao arahana ary ny resadresaka ny arahana taminy Didier Ory zovy tokoa no tsy halala izany anarana izany raha eo amin'ny sehatry ny fikarakarana fampisehoana amin'ny alina teto Madagasikara miaraka amin'ireo haingo-tsehatra maro amin'ny alalan'ny jiro izay nahavarianany maro tampolaka gilady io no seho an-tsehatra lehibe niarahany tamin'ireo sy tetsy-Antsahamanitra foiny mbola tany menabe izay nandraisany an-tanana manokana ny fikarakarana ny feo sy ny tsiro i Didier Ory tokoa mantsy no nikarakara fampisehoana amin'ny alina ankalamanjana voalohany indrindra teto Madagasikara Donc je suis arrivé il y a 25 ans à Madagascar. Efa 20 taona zay no natongavako teto Madagasikara. Tamin'izany fotoana izany no nahalalako fa tsy mba misy jiro ahafahana manao fampisehoana amin'ny alina mihitsy eto ka dia voatery tsy maintsy atao amin'ny atoandro daholo ireo se rehetra. Izay no nahatonga tapa-kevitra mba hitondra hazavana kely eto an-toerana. Teratany frantsay Didier Ory manambady teratany malagasy moa eto Madagasikara ary mananjanaka telo mianadahy tsy mba nanaraka fiofanana manokana mikasika ny fampiasana ny jiro akory ny tena ny fony mbola tany Frantsa fa dia niezaky ny nampiana-tena ary izao lasa matianina amin'ny ity sehatra ity izao. De l'âge de 14 ans je faisais de la photo et je tamin'ny faha-efatra amby folo taona koa no nanomboka naka sary ary niezaky ny tady izay ahatsara izany amin'ny alalan'ny fampiasana ny jiro ka lasa nankafiziko tanteraka izy ity toy ny hosodoko ihany. Fa tamin'izany anefa mbola fankatsary mainty sy fotsy no nampiasaina ary dia nanomboka nandalina ny tenako taty aoriana, nandalina ny tontolon'ny horonan-tsary ary teo no nahalalako zavatra maro izay niarahako tamin'ireo teknisiana avoleta momba an'izany. Gens qui m'ont appris et puis c'est une passion. La lumière c'est vraiment une passion. Nanomboka teo amin'ny 14 taonany ka mandraka kehitriny tokoa dia tsy nitsahatry ny tady sy nikaroka zava-baovao anatsarana hatrany izay tontolon'ny jiro sy ny hazavana izay Didier Ory.
raha teknisiana teo amin'ny sehatry ny jiro izy teo aloha dia miandraikitra ny fanaingiona sy fametrahana jiro na ny lumière LED amina magazay sy trano ihany koa ankehitriny. Et puis voilà, moi c'est mon métier. Izao dia efa lasa asako mihitsy ity tontolon'ny jiro ity, sady fialam-boliko izy zany no lasa asako taty aoriana. Efa 5 taona kosa izay no nanaovako an'ity lumière LED ity, nametraka azy ireny amin'ny trano sy ireo magazay maro samihafa. Dia rehefa mikasika ny jiro mihitsy dia ataoko daholo e. Ho azy dia ny LED no avin'izao tontolo izao na dia somary lafo mihoatra ny jiro tsotra aza ny sarany. No marindra teo fa dia LED avokoa ny jiro rehetra sy ny fitaovana ao an-tokantranony izay nampiena avroeny ny fakturan'izy ireo. Zaho aloha mahita fa atsoatsy dia hivadika LED avokoa ireo jiro fampiasan'ny olona rehetra eto an-tany raha tsy hoe isy teknôlôjia vaovao hafa iforona indray ngamba. Raha anao fialan-tsasatra sy hitsidika any Madagasikara no antondian'ity teoria teto amintsika 5 taona lasa izay dia zary lasa nanorom-ponenana teto Antananarivo mihitsy kosa izy ankehitriny. Aiza zany tsy zany motsy fialan-tsasatra no antondiany taty 5 taona lasa zay dia zary nanorom-ponenana izy satria nahita tovovavy anankiray ka manambady gasy izy zao am'izao fotoana zao mantsy ary fantonena somary mipetraka ihany tena dide orive eny ory dide tena dide eny orive eny satria vakina hafa iny amin'ny teny malagasy so ihany ko ary so dia sangatry avy so dia nisy F iny niala tany France tany fa nasorony le F jeo tonga ty Madagasikara dide ori ihany izy ka orizy ka misaotranao sony ato amin'izay portrait zay iresaka kely vaovao insolite tsika. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Ni insolite, miaraka amin'ny Sardine Julie. Re San Francis teo ilay hoe mitondra taratasy mametraka soratra ny soratra ray nalaza teo mikasika ny Boko Haram ty insolite ty dia ilay hoe bring back our girls ary faraparany teo dia navoaka indray ilay teny vaovao manao hoe real men don't buy girls zany hoe ny tena lehilahy dia tsy mividy vehivavy tsy mividy ankizy vavy. Izy ty atao hoe vaovao tena matotra ary fanentanana tena matotra naseho manokana atao anatin'ny insolite kosa nefa ireo atao hoe sarimihetsika fohy nataona olo-malaza tany États-Unis satria dia somary mampime avokoa ny nitondran'izy ireo izay fampitana afatra izay hojerentsika ohatra ny any maromaro izy ireo fa sombony ihany no afaka hojerentsika eto ny any Sean Penn mpilalao sarimihetsika, Bradley Cooper mpilalao sarimihetsika ary Adrian Peterson izay mpilalao an'ilay antsoina hoe baolina amerikana reto hitantsika reto. Real men know how to make a meal. Real men don't buy girls. Real men know how to use an iron. Real men don't buy girls. Real men know how to start a fire. Real men don't buy girls. Dia misy maro be tahaka ireny mpanakanto sy mpilalao sarimihetsika maro be izay anisany nandray anjara tanatin'ireny tsy dokam-barotra moa zany ny fiantsoana azy tsony fa dokakevitra dokakevitra na antso
izay asa raha isy fiatraikany indrindra ho andreo zay mety heritreritra ny vidy an'ireny tovavy zay nanjavona ireny satria mety tena isy vidy tokoa ve reny ankizy vavy reny zay kosa aloha tena isy vidy tokoa ve reny ankizy vavy nalaina keriny reny ve raha ny filazan'ny misy $15 zay mantsy misy fikambana zay no karakara an'ireny dokam-barotra ireny raha filazan'izy ireo tsy Boko Haram irery no mpanao azy io fa efa maromaro zany ny fikambanana makakery ny tovavy ary mivarotra n'ireny tovavy reny ary tena misy maka zany mety hoe ataony karazany hoe miasa ao an-trano ihany koa ho an'ny sasany fa tsy voatery hoe tena hoe vady sy hitako androany tao anatin'ny Facebook tao anatin'ny internet azafady tao anatin'ny internet ndraiky kosa ma tsy de hoe misy secte katolika koa any amin'ny toerana io manao an'iny zavatra iny zany hoe tsy zareo rehetra ny kabariny zareo ny zavatra lazainy mitovy amin'ny zavatra lazainy le silamo eny fa izy katolika fotsiny izy kristiana fotsiny moa kristiana katolika dia samy manana ny heviny moa zany tsika amin'iny ivadika kely ao anatin'ny diary amin'izay tsika Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Manolotra anao ny diary. Ny diary dia ny zavatra ny vaovao nitranga tamin'iny farany herinandro iny ny asabotsy teo nisy nilay fifananana antsoina hoe Eurovision ny fifanana-kira izy ity manerana ny Europa arak'izay anaran'izay ary ireo firenena Europeana rehetra no mandray anjara ao anatin'ity fifanana ity samy mandefa ny mpihira sy ny artistany avy anisan'ny nanaitra ny maro ny mpandresy satria dia antsoina hoe Conchita Wurst izay teratany avy any Autriche izy ity dia vehivavy raha jerena tampoka kanefa misy volombava lehilahy izy tany amboalohany no nivadika vehivavy anisan'ny mampiavaka dia mampiavaka nyity mpandresy ny Eurovision ity izay endriny izay andeha ho arahantsika raha ny fisaotran'izay Orakora-pifaliana sy orakora-pandresena tahaka izao no nandraisa vahoaka Autrichiana ny Conchita Wurst tafitsenana azy teto amin'ny seranam-piaramanidiny Vienne izay nitondrany ny amboaran'ny Eurovision 2014 faly ary tena ny reharehan'ny ireto mpitsena azy ireto ny fananana ny Conchita hosolo tena izy ireo tamin'ity fifanananan-kira ity misy mihitsy ireo nakatahaka ny endrika ahafantarana manokana ny Conchita dia ny volombava na dia eo aza ny alavan'ny volo maneho fa vehivavy izy Rise Like a Phoenix no hira nataony nandritra ny famarana tamin'ny Eurovision izy izay raha tsy ivina dia tovolahy Autrichiana saingy nanova fitaovam-pananana hitovy amin'ny vehivavy ny taona 2014 no tena nahafantarana azy tanatina fifananankira hatrany nampalaza azy tanatin'izay ihany koa ny fiadiana amin'ny fanavakavahana eo amin'ny sokajy mahalana mahavavy ny resaka izany raha teo ity hira nandresen'ny Conchita ity zay atao hoe tsy voalohany no misy olona hafa kely tahaka ireny ny mpandray anjara anatin'ny Eurovision satria ahitana karazan'olona mihitsy ny fifananankira any Europe iny ary dia hitantsika ireny moa zany ny hafalian'ny olona tany Autriche nandray azy satria araky ny fantatra dia efa olona malaza dia malaza izy iny any Autriche any amin'zareo dia vao mainka moa zany ny hitatra nivoaka tany Europa le izy ny tena anarany lery Thomas Neuwirth zay ny anarany tamin'izy mbola lehilahy fa izy iny zany tsy atako efa voalaza teo fa zay transsexuel izy zany hoe lehilahy izy dia tivadika vehivavy dia te hiseho angambany izy izay ny zavatra soratako teo mety matany nareo ino zavatra soratako eo za zany nanoratra hoe ny tena lehilahy dia tsy misy zay ny tena vehivavy dia tsy misy volombava real women don't have volombava what is a volombava in English bird like a foreign EARD. Yes, because I don't have my dictionary. Fantany mipetraka manko hoe maninona moa zany anao sarim-bava le izy maninona misy volombava ihany. Maninona nitazomina le volombava. Tazomina le volombava. Ary izy misy tovitovizana amin'ny Jesoa. Amin'le volony lava angamba kosa. Fa tian'olona le ry fa eo amizay fantany mipetraka hoe izy ireo tia azy ireo. Pelaka daholo sa vehivavy tena vehivavy sa lehilahy tena lehilahy. Sa izy rehetra satria nisy fifidianana ihany koa tanatin'ny Eurovision zany hoe ny olona iraka Europa afaka nandray anjara dia nifidy azy dia
tantara mitohiko ihany koa ino hitantsika hoe ny toy ny hira ny Conchita zany fa indray ny Andry Lalaine andriamasitsika hiverina iresaka ny fanatanjahantena. Tonga soa indray. Miarabanao Francis. Ie, manao ahoana? Tsy maintsy fampiarahana vetika manao cinéma tsika. Ny fanatanjahantena ary no resantsika baolina kitra ny rugby ihany koa. Ny baolina kitra no anomboantsika azy satria omaly tetsy amin'ny Kianja Behomasina ny lalao fitsapana fahatelo farany teto Antananarivo ho an'ny Barea Madagasikara. Ireo mpilalao avy eto an-toerana mialoha ny azoany Mahajanga hiatrehana ny lalao amin'ny kranina Uganda ny alahady ho avy izao. Fantatra ihany koa fa misy ireo mpilalao ravinahitra tonga efa ny Mahajanga ary tonga rampitso ihany koa sy amin'ny andro manaraka anatevina Barea. Tamin'ny isa 4 no 3 omaly tolakandro tetsy amin'ny Kianja Behomasina nandavony ireo mpilalao amin'ny Barea Madagasikara ireo mpilalao Vantinalamanga. Efa nitarika ny isa 2 no ray Ry Chrétien, Tobsou, Pierali, François, Zénith, Dina, Mik, Njiva, Rigno, Jimmy ary Fabrice teo ampialan-tsasatra. I Fabrice lolarany tana formation FC nanokatra nisa teo amin'ny minitra 12 izay mbola nampiany iray 3 minitra monja taorian'izay. Efa tany amin'ny minitra 7 kosa no natafiditra baolina ho an'ny ekipa ny Mamiaga sy Ile de Cœur indimby loalarany Kosfa. Nampisa 2 avy teo ny ekipa ny Frank Rajonar Samba sy Mamsora Zafinakoto raha voaniditra amin'ny fizaram-potoana faharoa tamin'ny alalan'ny coup franc tany amin'ny 30 metatra tany ho any izay nodakany Rigno irakiraky ny Aissa Dema tany amin'ny minitra 7 sy ny baolina izay nifaranany Jimmy irakiraky ny Knapsa Sport tamin'ny minitra 7 Niova tanteraka ny endry dalao raha vao napiditra ireo mpilalao fiandry toerana ry Mamso sy Frank. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany sy teo amin'ny fanomboan'ny fizaram-potoana faharoa moa zany dia ireo mpilalao eritreretina hoe mety ho tompo-toerana hiaraka amin'ireo mpilalao izay natsoina avy any ivelany moa no nalahatra fa na izany na zany tsy maintsy ny ezana najoro daholo ireo mpilalao 20 maralahy ka tany amin'ny faraparany zany rehefa niditra ireo mpilalao ambony dia somary niova kely le lalao tsy mampanino zany satria sarotra ihany zany no miditra amin'ireny fizaram-potoana faharoa reny indrindra ny mpifanarana amin'ny tena zany dia tena nampiseho fahavononana tanteraka na dia nisy ary ny fifandonana moa zany nisy foana ny fair play teo zany fa le niditra faharoa azo eritreretana hoe mety mpilalao fiandro zany amin'ny 20 volana. Hain'ny ekipa Nalamanga ny nanaroatra izany ka natafiditra baolina iray avy Ilolody irakiraka avy amin'ny ekipa ny Serana-Piaramanidina sy Nose irakiraka avy amin'ny Ary Football Club. Hatreo taloha izany dia iny lalao tamin'ny alahady iny no any nahafapoany ireo mpijery marobe izay tonga teny amin'ny Kianja Behomasina na dia teo aza ireo adjoina vitsivitsy nataon'ireo mpilalao nasionaly. Raha araka ny voafarana dia efa ny Mahajanga amin'izao fotoana ny Barea Madagasikara miaraka amin'ireo mpilalao avy eto an-toerana. Ampiny ireo mpilalao mila ravinahitra sasatsasany efa tonga eto an-tanindrazana toa ny Johan Paul sy Badjo ary Gladison miaraka amin'ny Arsène Malabary teknisianina avy any France. Andrasana kosa ny fahatongavan'ny Jordan Duprey sy Faneva ary Ibrahim mba hanatevina ny Barea amin'ny lalao mandroso amin'ny fanitsanana iatrehana izay tompon-dakany Afrika taona 2024 izay fanandrin'izy ireo amin'ny ekipa pirenena Ougandais. Lalao izay ho tanterahana any amin'ny Kianja Rabemananjara Mahajanga ny alahady tolakandro ho avy izao. Tisan'ireo avy kosa tsy andaniny izany ry Imam Gervais sy Bolida. Imam Gervais zay ambara fa naratra i Bolida kosa no ny ekipa mbola tsy azo antoka ny akarina amin'ny Ligue 1 dia nitazomy ny ekipa n'izy mba hiatrika ny lalao faramparany mba hahafahan'izy ireo miatrika amin'izay toerana zay. Fanamarena ihany manko teo ny commentaire anatin'le vaovao teo hoe afapo daholo ireo mpijery marobe ve reny no na dia nisy aza ireo adisoana vitsivitsy ve reny. Misy tena tany volana tany mantsy fampiarahaba eto zany tsika hoe tonga miditra zany le mpanao gazety anankiray zany miarahaba ny France Turbo satria moa efa teo ihany zany manao tsika efa fakahita tesy ambadika tasy fa rehefa eto amin'ny écran zany mody mifampiarahaba cinéma zay fa cinéma ho amiko reny zavatra reny ma cinéma azy maninona any Mahajanga no anaovana ny fiaonana amin'ny alahady ho avy izao ny fanomanana nefa atao etsy Mahamasina farany iny fanomanana farany natao maliny maninona raha mba tany Mahajanga daholo natao ny fanomanana arakaraka zany le mpilalao hilalao any Mahajanga tsy reny manao cinéma fotsiny koa reny fa le mpilalao avy any velany tena ho atsoina anao rehefa tonga raikitra le aria Mahajanga ry mbola cinéma daholo zany rehetrarehetra zany inona fotsiny zany ty zavatra natao ty zany fa ty napetraka asa navoavalinao le izy na tsy aloha ny alahady zao no amaly izay ho hitantsika eo rehefa avy any Mahajanga ny vokatra tamin'izay fiaonan'izay sy ny endriky ny lalao nasehon'ireo mpilalao tsika.
fanamariana ihany ko teo le resantsika teo tamin'le sarina te teo iny moa zany hoe maninona raha mba tsy asiana vidim-pidirana ohatran'io mba atao mbananaka ny fidirana de atao hoe rakitra ny tatazana eo mbavahady mino fa tsy voafetrana iny vidim-pidirana iny vola alohan'ny olona raha ohatra ka andoha le olona fa mety mihoatran'iny raha azo atao ihany ko ary hoe soratana mihitsy ny anaran'ny olona zay mandrotsaka vola nadrotsaka ohatriny ianao tsy manina tiany olona kokoa ange zay hoe tena mba nandray anjara ho fanatsarana ny baolina kitra malagasy a hevitra iny voaray zay mino fa voapitany koa ny afatra zay ny taranja rugby indray no resantsika manaraka ny super coupe na ny fanandrina ny tompon-dakany Madagasikara ny TFM Makasina sy ny tompony amboaran'ny filoha ny IRC ty amikanja makian-dotam-pianaka ny aladolakandro lasa teo tamin'izay nandriseny boakely manohatra ny ekipa ny commune antany renivohitra efa tany amin'ny segondra farany tamin'ny alalan'ny essai de pénalité no ny adisona nataon'ny ekipa ny Arivo Rugby Club zay tompony amboaran'ny filoha nandromany TFM Mankasina tompon-dakany Madagasikara ny amboarany super coupe nandritra ny lofamarano ny tanterana ao Malitolakandro tetsy amikanja maki andotam-penaka ny voakopa ndresy anisa 9-7 riboakely manohatra izy ireo raha teo no nanokatra anisa voalohany tamin'ny alalan'ny tsara baolina no ny adisona zay nodakany miky no salain'ny IRC izany tamin'ny alalan'ny CPP no tsaraindra dadato ny fandimiasana avy teo ny fitsaram-baolina teo amin'izy roa lahy ireo saingy nanatombo tamina daka iray miky ka natonga ny ekipa nitarika 7 noenina teo ampialan-tsazatra nezaka nonovokovoka avy hatrany ny mpilalao commune Antananarivo renivohitra raha vao niditra ny fizaram-potoana faharoa ary natonga essai ho azy ireo tamin'izany ny Bosco 17 nisa tena misolaitra be tsy naiky lembena nefa ny tompon-dakany Madagasikara ka nibody ny tany IRC teo ny nazony ekipa ny Raoldina ilay essai de pénalité zay nitondra azy ireo any amin'ny fandreseny sy ny batan'izy ireo ny amboara lehibe afabela ny ekipa nakasina zay lavy IRC tamin'ny lalao manasadalana ho amin'ny fiadinana amboaran'ny filoha ny farana teo zany ny top lalao 17 ary anomboka ny sabotsy alado avy izao kosa ny fiadinana zay tondakana Lamanga taranja rugby na top 14 taona 17 lalao maro nonokatra izany amin'ny kianja maki eny andotam-penaka ankoatrizay de mitoy atrano koa ny fanomanantena andreo maki zay atrika ny fiadinana zay tompon-dakany Afrika sady fantsanana iatrehana zay tompon-daka eran-tany atao en Londres ny taona 20 izao lalao zay ampetranontsika eto Madagasikara ny volana jona ho avy izao mandra-piandran'izay de tsisy fiatonany fanomanantenany makia eo ihany koa moa zany lalao atrehan'ireo maki ireo any amin'ny club antsirairay ao anatin'ny top 14 na fiadina tompon-daka na Lamanga sotranao Andry Lalaina hofaranantsika amin'ny météo atrany JT Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Ny météo atolotry ny Sardine Julie. La météo en toute sérénité avec les assurances Age. ny eto Antananarivo sy Antsirabe ary Tomasina no jerentsika hatrany tsy misy any ny orana tsy mitovy n'ilay toerana hitan'ny Francis moa zany iny ny eto Antananarivo dia latsaka kely 10 ny mangatsika indrindra ho an'ny rahampitso maraina ho any Antsirabe ihany koa dia mitoy ny atsika ny any Antsirabe dia 6 amin'izao fotoana izao ary 6 mandra-parain'ny andro tsy misy fiovana mandra-piposahany masoandro ary ho an'ny Tomasina no jerentsika farany izay efa mafana hatrany milatsaka kely 2-20 ihany koa no mangatsika indrindra ho an'ny Tomasina amin'ny enora latsaka 2 minitra masoandro no hiposaka tontolo andro ny rahampitso fa 13 ny volana May eto Antananarivo 2-20 mafana indrindra midina 3 degré hoarina ny hatramin'izay kanefa mbola azo atao hoe mafana ho an'ny Antsirabe izay efa atao hoe zatra ny mangatsika ihany dia midina kely ihany koa ny maripana 7 no mafana indrindra ary farany ho an'ny Tomasina izay nahitantsika 20 tamin'ny omaly dia 1-3 ho an'ny rahampitso ny mafana indrindra zany hoe miakatra zany ny an'ny Tomasina dia iny ihany koa ny antsika mamarana ny LGT Francis raha ohatra ka manam-potoanantsika zay mijery zao ka tsara ny andro eny am'izay misy anareo any masomaro manareo tamin'ny voakely inge fa mafinaritra mijery ny volana mafinaritra mijery ny volana ao tokotany ao nombonomboka tamin'ny 10 ora ariva teo izy nefa miposaposaka teny ambonimbon'ny rova tery izy dia ho an'izay mipetraka amin'iny faritra Mahamasina sy ny Ampefiloha iny mahitahitan'izay tsara mihitsy fa ny tiako tenena ny andro rapitso dia azatonoina fa fahatsiarovana ny 13 mai 1972 zay ny tantara-pirenena rehetrarehetra dia ataovy revindy ao anatin'ny lohantsika ao zay mahafantatra an'izany fa dia nisy ny 13 mai tamin'ny 72 ny atombohan'ny tolona zay nentin'ny mpianatra aloha fa nisy ihany koa ny tolona efa nataon'ny tany atsimo ny Madagasikara ho fanoherana ny fanjanahantany amin'ny endriny vaovao dia nisy moa ny rombo nisy ny faty olona
ary nytoy zany taty afara nisy ny 91 teo amin'ny 13 mai io natao zay tolona tamin'ny 91 zay raha tadiditsika tsara tadidinao ve zany daty natantera tamin'ny 91 zany zao 91 tadidiko isy fahatolany kararana tamin'ny folo aogosta tamin'izay fotoan'izay ndraiky atao nisy ndray koa ny 96 ko mbola niainga teo amin'ny 13 mai io ihany koa zany zavatra zany nisy ny 2001 2002 zay adiny fanandrina ny filoha rotota zay tsisy nanaiky migisitra no resy tamin'ny fifidianana de raha valomanina siratsiraka zany de fahatolany kararana koa nytoin'zay zavatra zay de nisy ny 2009 mbola nisy fahatolany kararana ihany keo tsisy idirany karana zany aloha nandray nisy fahatolany kararana ihany keo tamin'ny 2009 ihany keo de hitan'ny mpitondra am'izay ny fika hoe tsy azo anaovana ninininy ao fa dia lasa niverina amin'ny toerany hoe lapan'ny tanàna ny teo taloha hôtel de ville tamin'ny fotoanandro de lasa lapan'ny tanàna izy zao asa zay mety ofisehon'io ao arinao fa za zany tena mba hiteniteny foana hoe itehiteny foana hoe zaho de tsy nanenina mihitsy tamin'ny androm-piainako satria tsy mbola nirotsaka teo amin'io 13 mai teo amin'ny kianjany 13 mai io mihitsy ny hatram'izay niainako zay teo ny 13 mai tamin'ny 72 zay moa zany mbola zaza tamin'izany de sady tsy mbola teto Antananarivo teo ny tsy 13 mai tsy le datinandro tiako tenenina fa teny mikianjany 13 mai tamin'ny 91 hitako tsara mihitsy nisy an'iny tsy teny atompoko na indray mandeha azy ary nisy ny 13 mai fakanisany teny amin'ny 13 mai no tamin'ny 96 tsy teny atompoko na indray mandeha azy nisy ny fakanisany teny amin'ny 15 13 mai tamin'ny 2002 tsy teny de na de indray mandeha azy hitako reny zavatra reny nisy ny fidirana teny amin'ny 15 13 mai tamin'ny 2009 tsy teny na de indray mandeha azy satria mahatahotra basy io tompoko mahatahotra lacrymogène sady efa nanafatra dadanay hoe raha vao matymaty amin'ireny la ariko tsy ho zanako la bediny dadanay raha vao maty amin'ireny zavatra reny zany horesantsika betsaka any moa zay 13 mai zay raha mpitso atao anatin'ny logité fa de mirary alina mahafinaritra ho antsika rehetra série maromaro androany satria alatsinainy mahafinaritra anareo série ao ny bonsa ao ny frintra Sex and the City ary ny Breaking Bad mandrapahaliny andro mandraparainy andro mihitsy moa eto amin'ny tribune de raha mpitsonay zany fotoanantsika manaraka veloma daholo ry série maromaro Manolotra anao ny Logité. Pour un bien-être et une bonne forme, pensez à Beauty Center Antanimene dans le JT. Matsiro irina andro na tsina vovotsira tata salt. Nanolotra anao teo ny Logité, tata salt. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Le JT, miaraka amin'ny El Maleka. T-Steak Supreme Center, BRFK Box 501, 4e étage. Vous présente